Manao ahoana tompoko? Manao ahoana? Enao le Rova? Iza le manontany? Aïcha Ratsimba. Miora Rasolo. Efa hain-dry ngamba ny hatongavanay aty. Efa haiko ny hatongavan'i Max aty fa ndry tsy hamono anah zany. Fa ahoana e? Manomboka izao ah. Tsy mitsitsy an'lah intsony aho. Mangina ianao fa tsy misy iraharahiany an'izany intsony. Tsy marina izany. Fantatro fa tsy marina izany tenenin'i Max izany. Mangina hoa ianao fa tsy mihaino anao izany. Enao hoa mangina! Mbola miresaka aminy aho! Ireny zavatra nataontsika ireny ve dia mba rariny? Inona izany no tian-dry tenenina? Nanome toky Prince ahy. Mbola tsy nandiso fanantenana an'iza n'iza izany izy. Dia maninona? Zavatra tsy mampiova ny zavatra efa nataon'lah izany na efa rain-janako ary elah amin'izao. Zany dia mampime anao. Ndry efa bevoka re. Tena kely say elah. Tian'lah fantatra ve ny tena marina e? Ny aly ity voasoratra anatin'ilay taratasy a! Mikaela! Mba tena matotra izany tenin-dry izany e. Ouais, tsy mino anah ianao? Tena adala mihitsy ianao. Andray! Lasopy sy yaourt hoa tsara be izany. Lety e! Tsy ilaiko miditra ao an-dakozia ianao rehefa mivady tsika. Maninona? Tsy ilaiko miditra ao an-dakozia ianao. Ah ka, le niteneninao tao aorianan'izany. Hoe rehefa mivady tsika. Maninona? Humm. Tena mieritreritra an'izany ve ianao? Hanambady anao ve? Ohatra! Fa mba ahoana ary izany fanontanianao izany? Hanambady anao aho. Ary tsy maintsy hivady tsika. Dia miteraka telo mianadahy. Tena mahagaga anah izany fanontanianao izany marina. Efa zao ve ny paozinao andeha rehefa eo? Ianao zao no tokony hanontaniako an'izany satria ianao rehefa miomana tena ohatran'ny tortue mihitsy. Dry. Tsy marina izany. Efa izao aho, ie, izao aho izao. Ndao ary andeko. Ie, ndao. Sûr ndry? Eny hoa, ndao. Ndao, fa maninona? Hum, tsy maninona. Te hisolo akanjo? Hum. Sûr amin'izany ndry? Stéphane. Hmm? Ty hisolo akanjo aho. Ha? Hisolo akanjo aho za. Ataovy mafimafy fa tsy henoko. Hisolo akanjo aho za azafady. Vetivety. Tsy Ay, ilaiko ndana. meme eo. Ndana fa andrasiko e. Tsy meme. Tsara hafetsena zao midy ato. Ianao ihany ne ni-insiste teo e. Za efa niteny anao hoe aleo miandry an-dry Princia. Fa tsy mbola mihetsika ve ry zareo any se e? Tsy haiko e. Eh. Fa raha fahitako azy aloha an, na ny fijeriko an'le toetran'ilay bandy iny, tokony tonga dia mivonono tsika. Nefany an, tsy mivonono indray tsika fa tonga dia nentiny nankaty fotsiny dia nidiny ato. Hitondrana sarotra angaha ndry? Voamadilo dia pizza dia dia paoma. Haingana ka! Fa ataon-dry inona daholo izany? Haingana Yasna fa noana be aho. Eny ary e, aleo ve dia davako ndry. Dia tondrao vin blanc koa. Ok ary. Tonga dia midira ka! Dry, fa inona ity manjo? Tsy afaka miandry intsony tsika. Tena tsy azoko mihitsy ianao ka. Za maninona e? Dia tsy tsy nisolo akory ianao fa ilay nanaovanao teo ihany no mbola anaovanao. Ka izay ny vehivavy. Compliqué be loatra. Tsisy compliqué izany. Izay fotsiny mijery zavatra amin'ny tenanay fa tsy tsy ohatranareo tsy dia mivaky loha mihitsy. Tsy dia izany loatra kosa e. Maka tsy taitra fotsiny amin'izay tsy mora antitra. Nga tsy hainao le fomba fitenin'ny Ntaolo hoe lehilahy tsy boka herintaona izany? Amin'izao ny vehivavy na ratsy be tahaka inona ary avotra amin'ny maquillage foana. Nareo rehefa ratsy dia ratsy. Tady lahady madame izany a! Hiady nga ianao? Fa nga raha hoe nampikotranina ahy satan dia miseho mafy be? Fary tsy mahay n'inon'inona akory aho fa tsisy dikany mihitsy ny zavatra ampianariny anahy. Andriamanitra ô! Raha henony izao izany dia tezitra be izy. Ry le tadiavintsika. Bonjour. Mademoiselle Rova. Tsy ho tafavoaka ato intsony tsika e. Ary efa mba hita ve aloha le rova e? Tsy haiko. Dia ianao ve izany izao dia tsy tsy mba misy hevitra hitanao ve ahoana no fomba hivoahantsika sy ianao ato izany izao? Efa hoe tsy haiko. Raha tadidinao anie, ianao ihany ange no nahatonga an'izao e. Raha tsy ni-insiste be teo izao ramose, ohatr'izay efa mba nahita an'izay fomba nivoahantsika tato ihany. Tsy ho tafavoaka intsony tsika dia mety tsy hahita ny fianakaviantsika intsony. Za tsy hahita ny fianakaviako koa. Inona izany izao no atao? Fa tara loatra koa izany e. Fa tena tara loatra. Fantatro izany e! Fa iza anefa ny anton'izany? Hum. Za aloha ny zavatra fantako hein. Tsy maintsy avoakan'ny zanako iny aty aho. Matoky aho fa ny zanako indray tsy hamela anah aty ohatran'izao. Za matoky an'iny aho. Nenao izany. Fa nenah. Tsy manana olona tia ahy afaka hieritreritra anah ohatry ny fieritreretan'ny zanakao anao. Sao dia mba tsy marina kosa izany e? Hum? Fa nga ndray moa le Maxime tsy hoe ohatran'ny hoe anadahinao mihitsy, hoe mety mihitsy nareo mianadahy? Marina izany. Kia. Fa tsy ambony noho ny baikon'i Teddy izany. Na tia ahy izy, baikon'i Teddy foana nenazy ny ambony noho ny zava-drehetra. Fa raha tsy niraharahanao Max a, tsy niaro anao izy teo. Fa angaha moa izy niaro ahy teo? Ka raha anao ve moa tsy ho vitan'izany e? Ary raha Léonie? Aa ka! Ndao! Afaka fantariko ve hoe iza nareo? Princia. Tsy mandray tanan'olona tsy fantatro aho. Tsy niteny taminareo anie izaho hoe mipetraha e. Tsy nanontany anao aho. Ary ianao? Stéphane. Mitovy tamin'ilay anton-dian'ilay vehivavy omaly ihany izany ny ataonareo eto. Arakarak'ilay vehivavy, be dia be ny vehivavy eto an-tany manko. Miora sy Aisha. Zareo indrindra. Dia mitovy amin'ny zavatra noteneniko an-dry zareo omaly ihany izany no teneniko aminareo roa kely. Miaraka nareo e? Hmm. Tsy fantatro izay tadiavinareo momba ny tendry. Olona tsy misy dikany amiko izany. Hey! Dia faly aho izany mampahafantatra anao fa izany olona tsisy dikany aminao izany an, maty. Ha? Nga mbola tsy niteny Mura sy Aisha anao? Fa maty ahoana Tendry? Nisy namono. Iza namono an'i Tendry? Iza hoa? K'inona anefa ny iraharahianao an'izany? Nga tsy hoe olona tsisy dikany indray? Ataonao inona izay olona namono an'azy tany? Aina solon'ny aina. Iza namono an'i Tendry? Tsy maintsy fantatro izany. Tendry! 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 Tendry a! Prince, fa inona ty ataonao? Tsy za! Stéphane, tsy izany. Dia sahanao ve? Tsy izaho nanao an'io a! Efa hoe tsy izaho Stéphane, namako anie io, izaho ve dia hanao an'izao? Iza hoa? Fa tsy azoko e! Fa nga tsy hoe tsy misy dikany aminao indray ilay izy? Inona no mampalahelo anao eo? Fa ahoana e? Iny mamantendry. Inona? Aleo angamba tsy halavaina be ilay resaka a. Manaraka anay ianao. Ok aloha e! Maninona? Ok aloha hoa! Fa ahoana e? Tena noana be aloha aho, tsy afaka sisa. Any ivelany any Monsieur Haja mitady sakafo fa ndao aloha. Fa any ivelany any ahoana indray e? Fa Fa angaha moa izao tsy efa akaiky eto ilay toerana tokony misy sakafo e? Fa ny lakozianareo angaha tsy akaiky eto? Efa hoe any ivelany any hoa mitady sakafo fa mbola eto indray koa ve ny hitarainanao? Tsy hainao marina manko ny tena nifatotra tao anatin'ilay trano tao a, teo ambony seza nandritra ny andro maromaro tsy nihinan-kanina dia moramorainao ilay izy. Fa ny lakozianareo ve tsy efa ao ambadika ao izahay izy e? Trano mbola tsy vita anie ty ry Monsieur Yaza ko aiza nisy lakozia ato e! Dia tsisy toerana misy sakafo izany ato? Dia aleonao mijanona mihinan-kanina toy izay handeha hitsoaka? Ah ka. Atero any milefitra fotsiny aho. Ndao! Ilay izaho teny an-dalana dia nahita olona be dia be nanao an'ilay peratra aho. Fampitandremana daholo izany. Hamono antsika mihitsy ireny. Ohatran'ny nanaovany an'i Nomena sy Tendry ary Mendrika. Calme mihitsy aloha ndry ka. Miora. Zavatra ohatr'izany ve dia tokony mbola ha-calme ihany? Mangina mihitsy aloha ndry. Za zao mbola mila maka aina fa tsy tondrasan-dry tabataba sy korontana eto indray. Shh. Fa ndry ity maninona e? Tsy à l'aise sa maninona? Ah. Aiza ihany ary Hasina? Za zao efa tokony hisotro an'ilay divay. Divay? Ie. Ok izahay sha mba angalao rano fa mangetaheta be aho. Rasaotra. Mba asio siramamy akia. Ok. Tsy aleon-dry ve akia jus raha ranon-tsiramamy ihany no sotroina? Hum. Za tsy mila jus zany. Rano ihany no ilaiko. Fa maninona? Ty indray aloha ok izao ka. Ohatrizay. Ianao aloha, ataovy tsara ao an-tsainao fa toriko ianao. Tsy andriko mihitsy ny ahitana an'izany. Francia, nisy zavatra nanjo anao taloha e? Nisy zavatra ohatran'ny zavatra tsy haiko, zavatra manakorontana be izany ny sainao. Ianao irery izao manakorontana ny saiko. Tsy isak'izay tsy misy. Tamin'ny mbola kely, tamin'ny ianao fito na valo taona teo eo, nisy nampijaly. Teo amin'ny ray aman-dreninao ilay izy e! Kay! Raha mbola miteny zavatra hafahafa eo ianao an, dia miomàna tsara Ny fa. amin'ny inona e? Ny amin'ny inona? Fa miseho azy ho iza mihitsy ianao ity e? Rova! Fa angaha tsy efa hainareo indray e? Ahoana ny anao? Rehefa avy eo antsika dia mandeha. Aiza? Tsy reraka be ve ianao manontany? Hum, tsy leo aho, sady tsy reraka. Henjana koa ianao raha mahavita manakombona ny vavako. Hay. Iza no namoaka anareo tao? Heveriko fa elah anie e! Dia iza izany rehefa tsy elah? Teneninao aho hoa fa fandrika, fandriky ny Teddy io. Tsy Teddy, tsy Teddy izany no namoaka anareo tao. Izy ary lasa. Ary aiza Léonie? Mbola lasa nanao ny zavatra nampanaovin'i Teddy azy izy. Fa iza no mankaty foana? Indraindray fa tsy androany. Sady ndana aloha nareo miverina fa sao dia za ndray tratra farany amin'i dada eo. Max a! Efa etsy ve lesy izay dia mbola averin'lah ho any indray? Nanao anareo miverina. Tsy azon'io ve izany e? Ary eto amin'ity dia io anie nareo matiny. Miangavy lesy Max a! Aleo zay handeha. Ah! Hainao tsara ny zavatra azonao raha ohatra avelako handeha nareo. Hitan'lah zany? Fantatr'elah fa ho vonoin'i Teddy elah. Ndao tsika handeha Max a! Ah! Tsy mety. Reva tsy hiverina moramora nareo dia za mamerina anareo. Efa tsy hifampiresaka tsotra koa isika dia aleo samy manao ny ataony. Inona ty ataon-dry? Ny ataon'lah ihany ny ataoko ko. Samia mampiasa ny mokon-dohany. Zao ary e. Lany ry mandeha. Dia Monsieur Haja mijanona. Inona? Ok. Ok ahoana? Ory mika? Dia ahoana izany? Ka raha zany tafatsoaka normal be zany. Fa ianao, ianao sady malemy no tsy mihinan-kanina no tsy mahalala n'inon'inona ato amin'ity trano ity. Hein, dia dia ahoana? Aza matahotra ianao, tsy maintsy tonga eo ny zanakao maka anao. Tany amin'izay ndry mandeha ve miverina eo zay izy. Dia inona no tenenin'lah? Hitako eo foana izay tenenina anazy. Ahoana ity? Le, dia dia za zany mijanona eto indray? Merci lesy e. Ianao manaraka anah. Mika! Tandremo. Ndao e. Hay, ok. Efa eny an-dalana mankany an-tranonareo izany nareo izao? Eny e, teneno fotsiny aho rehefa misy vaovao. Bonne journée ndry. Iza ilay izy teo? Princia. Ha? Ha maninona e? Efa haka inona indray? Nareo ve dia tsy hifankalahelo raha hoe misy zavatra mahazo ny anankiray? Tena sûr amin'izany ve ndry? Eko, ialahy zao mety hoe alahelo be mihitsy raha hoe lasa any an-dafy Prince a. Zany ary ny tena vacances be a. Sady teneniko an-dry fa raha zay sy Prince aloha an, tsy mpinamana izany e. Fa i Rova marina ange hono any amin'zareo amin'izao e. An? Fa ahoana? Dia efa azo ny zavatra ilainy sa mbola? Hum. Mbola tsisy mihitsy. Dia raha tratra eo izany Teddy dia ataontsika ahoana? Dia ho entinao ako. Na tsy manaiky aho Princia. Nga moa tsy hoe izany indray e? Marary ankizy a. Dia tena mila an-dry mihitsy. Sady ohatran'ny tia tena be za raha toa dia hitondra an-dry fotsiny e. Hitan'lah fa tian'lah izy e. Tsa! Olona mafy loha velona iny koa. Tsy mba ohatran'ilay vadiko mihitsy. Waouh! Mba tsara noho ilay tary kosa ato izany. Mba miova ilay décor. Ny tarehin-dry miova décor raha mbola miteny farany eo ndry. Ery! Gaga aho hoe lasa aiza ianao teo. Rena koa ohatran'ny tsy ratsy an. Iny koa ohatran'ny tsy ratsy e. Raha tian-dry hanampy an-dry aho tsy ohatr'izao mihitsy ny méthode ampiasain-dry. Manana ny méthode-ko aho fa tsy mila ny torohevitrao. Hum! Ie. Raha ndry aloha izaho tsy hanampy an-dry mihitsy. Zavatra roa no tokony ho fantatrao. Voalohany an, tsy fangatahana mihitsy ny ataoko aminao. Ary faharoa, tsy mila an'izay fanampianao izany aho. Fa raha ny zavatra tenenin'ny manam-pahaizana anefa dia zavatra tokana ihany no tian'i Teddy teto an-tany, maman'i Tendry. Fa impiry re ianao teneniko hoe tsy mamaly izany Tendry izany aho e! Aha! Nga lasa izany Tendry izany? Teo ianao nilaza hoe fantatrao izy. Fa tsy ohatran'ny zandriko ary ve izy iny? Za ve dia araka mitety olona antitra be iny? Misy fanazavany daholo ny zavatra rehetra. Ah! Dia inona ny fanazavana hoentinao amin'izany? Prince a, ndao aloha fa tokony hihinana fanafody ndry. Ohatran'ny naina zay teo ianao ianao. Za lesy tsy hihinana sakafo avy any amin'lah. Ampirimo aminy ny lesany. Eny e. Miala tsiny aloha raha ohatra ka hoe nitazona anao fa ny zandriko ihany no ezaka manome excuse an'i Titi e. Araka ilay teninareo teo tsy hino an'azy aho mihitsy. Mba ampiasao lesy ny saina. Tara tsotra kely zany. Niteny fotsiny lah lasa niaraka nitsoaka any ry zareo. Tsy hino an'izany mihitsy izy oa. Dia lasa izany zao mieritreritra. Fa ny tsy fahitany an'i Mika eo dia inona izany teny nilazany koa izy? Fantatr'i Teddy tsara fa raha mahita anareo mivoaka tsy ho avelako izany mihitsy ianao raha ohatra ka ianao no mivoaka. Sady maninona konko moa izany e? Mika sady olona zatra intelligent, mafy, mbola be fika koa en plus. Zay lesy vao tena miaiky e. Tena tian'lah io zandrin'lah io. Tsy manana na inona na inona ankoatra an'azy aho. Rariny aho raha miaro an'azy foana isan'andro. Izy no ni-supporter an'ahy hatramin'ny mbola kely. Humm, hono tokoa aho ity. F'elah tokoa moa izany izao dia tsy mba maniry na hoe mba malahelo hoe te hahita ny ray aman-drenin'lah. Raha izany resaka izany aloha tsy mahaliana an'azy. Humm. Nefa ry zareo any zao an, mino aho fa tena mba mitady an'ilay zanany izy, maniry hahita an'izany zanany izany izy hatramin'ilay na- nangalana an'lah le tamin'izany fotoana izany iny e, dia avy eo lah nidia tao anatin'le tobitoby nametrahana an'lah ireny, dia tsy hitany intsony lah. Tena ny ray aman-dreny le ty tsy mahafoy zanaka izany. Zarako ary nisy naka. Narian'ny ray aman-dreniko teny an-dalana. Nangalatra teny an-dalana. Teddy no naka anà. Tsy nalain'i Teddy an-keriny aho. Izay mampatonga anà manao izay zavatra teneniny rehetrarehetra. Satria mbola ohatran'ny trosany. Ny aiko aminazy. Allô, bonjour Kimiora. Ein, dia mbola tsy niteny iniana ihany le rova? Tsy moramora koa nge ny anakorotanana ny saina iny e. Fa nga nareo tsy mijery? An? Fa ahoana? Mijery inona? Le émission an'i Rova tao amin'ny télé-ko. Inona? Mentaliste hono kiala. Nga? Mino an'izany ve ndry? Izany aloha voasoratra ao e! Manampy an'ny olona amin'ny alalan'ny mentalisme hono izy. Manome solution olona. Mety izany mihitsy no mampasosotra an'i Princia amin'iny. Eny e! Efa betsaka aloha ny hitako ny manao an'izany e! Donc possible izany. Fa iny koa aloha raha mampihetsika ny adalan'i Princia ao, mahazo ao iny. Samy coco zany miasa amin'io ko. Sady ny fahaizana no ampiadiana. Ndry ki aza mampime a. Ary ndry aloha nanahoana e? Efa à l'aise tsara? Hum, ça va ka. Ça va fa. Miora, maninona? Fa maninona ndry e? Za fotsiny ohatran'ny fanina teo. Hay, ok ariko. Mazotoa ary aloha ndry fa haka aina aho. Mazotoa zany. Ie, mazotoa kia. Sao dia mba diso ary ny eritreritritsika? Sao dia tsy izy no maman'i Tendry? Aza mino izay teniny io ianao. Ohatran'ny mahay be izy raha hi-manipuler olona. Mitovy ihany nareo. Fa manina ary izy no tsy mety hiteny mihitsy hoe izy no maman'i Tendry? Ka raha ny fandinihako anazy io ohatra mitovitovy taona amintsika ihany ange izy e. Moa sady izy le nivaky teo hoe hoe tsy maman'i Tendry. Dia mino an'izany ve ianao? Zavatra sûr fotsiny aloha an, fantany Tendry. Izany hoe io ilay olona tediavintsika. Dia ahoana marina raha hoe anabavin'i Tendry io na ohatrohatr'izany? Efa hoe aiza mino an'izany ianao. Mamany. Mamany ilay voasoratra tanatin'ilay taratasin'i Tendry. Tsy anabaviny izany. Na koa hoe na raha raha ohatra hoe tsy maman'i Tendry an, dia mety izy irery koa no mahafantatra ilay olona tediavintsika. Maman'i Tendry ho'a. Tsy miala amin'izany aho. Dia raha tena izy ary ny maman'i Tendry an? Tsy hoe raha tena izy fa tena izy. Dia dia maninona ary izy no tsy mety manaiky hoe izy no maman'i Tendry voalohany indrindra e? Dia faharoa, maman'i Tendry ve dia mbola ho tanora kely ohatran'io? Stéphane? Inona ny zavatra ataon'i Teddy? Tsy azoko. Inona ny zavatra ataon'i Teddy? Io afera malotony io tsy trafikana zaza? Ie. Dia ny zazakely rehetrarehetra amidy any aminy any tsy vavikely daholo? Izay? Za ve dia mbola tsy azonao ihany? Inona matetika no tsy aneken'ny vehivavy anankiray hoe zanany io zazakely io? Na grossesse accidentelle na inona? Viol.